Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 14 martsa 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 15 martsa 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ho fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy noho ny fiverenany ilay rivodoza Jude. Ho mafy ny rivotra araka izany ka tombanana ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Maintirano sy Morondava ary ny eo anelanelan'i Farafangana sy Mananjara. Hahatratra 60 hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora kosa ny eo anelanelan'i Morondava sy Farafangana rehefa manakaiky ny ivony ilay rivodoza. Manomboka rahampitso zoma 14 martsa vao maraina, ny eo anelanelan'i Maintirano sy Toliara, hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraka Androy izany manomboka ny atoandro. Manomboka ny sabotsy 15 martsa atoandro kosa ny morontsiraka Anosy sy Atsimo Atsinanana ary Fitovinany sy Vatovavy. Mahazo ny fampitandremana miloko mena Amin'ny hamafin'ny rivotra manomboka eo Maintirano hatrany Toliara, fampitandremana miloko mavo manomboka eo Toliara hatrany Taolagnaro, fampitandremana miloko maitso manomboka eo Taolagnaro hatrany Mananjary. Etsy andanin'izay dia hanomboka hitoetra miandalana ny alondrano antonony na vaventy any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy amin'ity anio ity noho ny fanatonany ilay rivodoza Jude ny morontsiraka atsimo andrefana. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina hisamonta rehefa manakaiky ny foibeny ilay rivodoza. Tombanana ho telo metatra ny haavon'ny onja eo Taolagnaro hatrany Mahanoro. Adidina ny telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra izany ho an'ny eo anelanelan'i Maintirano sy Morondava, izay tombanana hahatratra efatra hatramin'ny enina metatra manomboka eo Morondava hatrany Taolagnaro. Manomboka anio hariva izany ny eo anelanelan'i Maintirano sy Morombe. Manomboka rahampitso, zoma 14 martsa maraina kosa ny eo anelanelan'i Morombe sy ny Tanjona Vohimena. Tombanana hihitatra any amin'ny morontsiraka ny eo anelanelan'i Tanjona Vohimena sy Mahanoro izany ny atoandro sy ny alina. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alondrano ny eo anelanelan'i Maintirano sy Morombe. Fampitandremana miloko mavo manomboka eo Morombe hatrany Mahanoro. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana tandrifindrahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra manomboka ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana tandrifindrahona ny alina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra ny any amin'ny tapany atsimo manomboka ny atoandro ary mety ho 2,5 metatra manakaiky an'i Mahanoro ny alina noho ny alondrano avy atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana amin'ny ankapobeny, hatevina kokoa ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro ary mety ho 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy roa hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo manomboka ny atoandro ary hihitatra miandalana any avaratra izany ny takariva noho ny alondrano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana matevina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora manomboka ny alina noho ny fisian'ilay rivodoza Jude. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy, telo hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra efatra hatramin'ny enina metatra manomboka ny takariva noho ny alondrano miaraka amin'ilay rivodoza. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana matevina indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toliara. Ho avy atsimo atsinanana ny morontsiraka rehetra manomboka ny takariva ka ho 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora. Tombanana hahatratra 75 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo ny alina. Hahery na hahery be ny ranomasina. Hisamonta manomboka ny alina. Haavon'ny onjy, telo hatramin'ny 4,5 metatra. Hahatratra dimy hatramin'ny valo metatra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano aterak' ilay rivodoza Jude. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorana tandrifindrahona. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo noho ny fanatonan'ilay rivodoza Jude. Ho avy andrefana kosa ny morontsiraka rehetra manomboka ny takariva ka ho 27 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Ahery be ny manakaiky ny tapany atsimo noho ny alondrano aterak'ilay rivodoza. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2. faingo dimy metatra, hahatratra telo faingo dimy hatramin'ny dimy metatra manomboka eo Maintirano hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Tanjovilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onjy iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka, ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, hahavon'ny onjy aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.